Cool FM manolotra ho anao izy mirahalahy tantara nosoratan'i Air Jamal. Hovelomin'i Faly, Rakoto, Sinez. Miaraka amin'ny Sofaniry, Niravo. Mandrafeo, Sanda Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro voalohany. Ah, mba kely lesy io tambo akaikin'ilay io zany azafady a. De aza mitabataba ohatran'io le adala be ty fa le zezika aloha Tom. Hoy anie i Xavier a, saika adiko fa misy lavaka anankiray tsy ampy zezika io. Hitan'lah ve io e? Aza de mivazavaza be letsy ialahy fa tsy maharenina akory ah! Mihainomihaino ohatry ny loha tapaka le tisy. Zavatra akaikinareo ve lesy dia ilanareo vaniny aminay a! Maninona koa lahy zao raha mba alain'lah io zao? Zavatra io akaiky io letsy za ve dia andrahan'lah anasy? Hehehehe! Hita mihitsy nareo hoe zokimbomanga tsy mba mijery ny maha zoky mihitsy. Na zavatra akaiky aza dia efa anrahana foana. Ka eo ara za fa alaiko io. Alaivo mihitsy letsy a! Ka inona moa zany le ty maha zoky ahy? Zoky ange ty ka tompon'ny teny farany e! Tsy adala za no no milaza an'ireny rehetra ireny fa za eo ihany fa hono ale ty Xavier. Ahoana letsy zay Janvier? De ahoana marina moa zany ny momba antsika rahalahy ty ha? Fa inona e? Eh? Tsy ray aman-dreny, tsy havana, eny e, ny havana moa ve moa zany tsisy fa toa vao mahita antsika sy elah zany ireny de ohatran'le mijery biby olona ireny mihitsy. Ny toy izany moa de efa tsy tenenina intsony. Vao mifanena kely amin'lah dia tonga dia ny tongony no agadongadony ohatran'le tongotr'omby mipoapoaka eny tanàna misy tanimbary ireny sady tena ohatra maromaso e! Ny tarehiny amin'izany mivelatra be ohatran'ireny le alaikitra ireny. Fa misy inona letsy ry janvier a! Zay zao dia efa hitan'lah vao hisy zezika sady le lavaka ko! Le raha hifanjana amin'lah aloha dia tsy vita io e! Aleo letsy ze tsy hita ho any fa maha be dépense zany a! Ary momba hoe tsika sy elah ndray a! Ady ahoana? Tsy aleo ve letsy mamboly ety ambanivohitra aty dia rehefa miakatra ange ity vokatra dia miakatra any Antanimarivo e! Sa ahoana ny hevitr'elah? Mbô miakatra mijery an'izany Antanimarivo izany? Ka ze mety aloha zany ataoko sady tsika sy elah ange mbola tsy tena niakatra tany zany Antanimarivo zany e! Ie! Mba ohatran'ny ahoana marina ity zany tanana ngôza be zany e! Tanana feno jiro sy tamabilina be le tony zany e! Za ve? De feno mpanendaka sy mpifoka an'ireny ravin-tsôsety ireny. Na za na ialahy ary ange samy mbola tsy tany e! De sady tsika mirahalahy koa nefa samy tsy de nianatra loatra fa na mamaky teny sy manoratra aza kely tsy haintsika e! Hay, ary Oltia, Ahoana zany? Efa nampirimin'lah ve aloha le taratasy tany ry le Xavier a? Ka eo zao no tena olana lehibe ka no. Ahoana e? Ka na mamaky an'io taratasy tany io ara ve lesy ho haintsika? Sady le eo akaikitsika eo kely ty ohatran'ny ratsy saina be zany e! Eo no milaza fa hoe samy bandy hono no tafaraka ko fa raha hoe le momba le taratasinay zany an! Efa nampirimiko tsara iny, aza manahy ialahy. De zao lesy e, zao teneko anah Xavier a. Ahoana letsy Xavier? Apetrao am-pelatanan'Andriamanitra mandrakariva aty izany ny fiainana. Oh! Mihetsika indray letsy izany ny kankana ko. Matoa izy manao an'izay le ty efa hanaony izay a. Fa maninona moa letsy raha asiana mody kely aloha de raha hariva indray letsy tsika sy ialahy miverina e. Aiza re raha zany lesy ry Xavier? Tena tsy mahazaka mihitsy ialahy ty ka, tena mbô marina moa ko. Aiza lesy ka, vao manao tena saraka tsahy isan'andro ialahy a! Eny e, eny fa tsy maniry izany fa andao ary aloha andeha mody de hariva indray tsika mamerina, ary ho eto ary ty angady ty de ndao zany ts'izy e. Za aloha hanosika an'ity borety ity aloha hitondrana zezika rahariva ko. Mino aho fa na ty borety ity aza mety tsy ho zaka lah. Le ty koa letsy ohatr'ireny tsy mba hanao an'ireny. Ndao ary e! Ohatry ny efa manao jentilisy letsy ny kakana ato amiko izany ko. Efa masaka ve izao Voline? Oadray! Ary toa mbola tsy misy masaka ato e! Fa nankaiza ary kala Voline iny e? Andraso aloha antsoina sao dia mbola manao zavatra indray ka! Oa ry Voline a! Voline ô! Mba nankaiza koa ary iny e? Tena vovon-tsavony marina ka tena mahalama! Hum! Tsia! Io ary ny ndry ry Voline! Hum! Efa tonga ao! Dia inona izany ny atao? Andraso fa hitako. Iny fa mamikiviky be ny an'lah, dia mamikiviky mihitsy moko. Mahazo ianao androany, ataovy tonga eo ange e. Ampahafantariko anao izany hoe raha gasy izany. Ehe. Fa angaha ianao tsy. Tsy nampoizinao an? Izao ilay zatra manao lalan-dririnina. Mieritreritra manko ianao hoe mbola niasa. Taiza hoa tena? Taiza? Valio aho an. Tsy hiteny! Tsy hiteny ve hoa? Ary aleo asiako indray fa miala kely, miala kely mihitsy ity. Mbola tsy hiteny ihany an? Ary inona koa ity paozinao ity e? Ny vatana kely nefa mijefijefy amin'ny slim jean. Tena olona tsy. Dia vitanao ve ny nikasi-tanana ahy e? Ah, tsy maintsy atao ka. Firy taona nivadiana izay ianao tsy mba nikasi-tanana ahy fa androany maninona? Avy aminao izany ko. Tsy nampoiziko hoe ianao no nahavita hikasi-tanana anah ohatran'izao. Fa maninona e? Sady amin'izay ianao tsy mba manadihady akory. Aza be ranomaso aty a! Manetsi-keloka tsy. Sao dia mieritreritra aty ianao hoe mbola tanora? Ny fahitako anao a, dia manenjika ny ho tanora fotsiny. Ianao re ny tanora tsy hita izay nataonao fa izao ianao vao mimôlamôla. Olona efa 45 taona anie ianao e! Sao dia tsy fantatrao ary ny taonanao io ka va? Hein! Dia maninona raha 45 taona? Ka izany. Misy olana angaha? Sady inona koa moa mahatamana ato e? Tsy zaza, tsy mpanampy fa za irery ihany no ato amin'ity trano be ity. Marina fa misy ny vola fa raha tsisy zaza hitomany dia iza no handova ny fanahy? Ah, ok. Ka tsy fidiny ahy ange ny tsy miteraka e. Sa hanangana zaza amin'ireny akany ireny? Ah, tsy mila an'izany aho e. Ah, inona? Zaza naterako no ilaiko. Dia avy eo rehefa lehibe sy tafita izy dia hitady izay ray sy reniny avy eo. Dia ho aiza ianao amin'izay? Mitovy amin'ny tsy miteraka ihany izany raha gasy ah. Hevitra hafa tedavina. Tsy maintsy fantany izany any aoriana any. Orvoline, ka tsy hitako rangahy izay atao amin'izany a! Tsy hitako izay atao anao. Ary mialà anao andehanako hisakafo any ivelany any e! Toa fahasorenana fotsiny rangahy no hita amin'ity trano ity a! Manome laginina tsy. Mbay ianao e! Mbay hoa! Mitsabo tena rangahy ty a! Ary mandehana koa e! Efa firy taona nivadiana moa ve mbola tsy hisy zaza Ka tsy ihany. raharahako izany e! Oay! Saika adinoko a! Mametraha taratasy ho ivelan'ny vavahady ao hoe mitady mpiasa trano sy gardiennage hoe. Dia aza atao indray nge, aza atao indray hitako azy. E folo lava. Ein dia aza atao ary e! Oh! Mba iza koa ary izany mampaneno sonnerie vao maraina izany? Sa nisy nahita ilay affiche napetako tao iny? Aleo hoe jerena aloha. Hum, ato amin'ity trano be ity izany ilay asa trano? Hum, izany kosa eny fa misy tany mamoa vavahady ka. Dia ity ramatoa be ity izany no ato? Hum, jereo ny fijorony fa ohatran'ireny tsy kasihin-dalitra ireny. Ah, aleo arahabaina ka. Manahoana tompoko ô? Inona ny anao izay mademoiselle? Ah, tsy izany tompoko fa nahita an'ilay tolotr'asa nataonareo aho dia tonga aty. Hay ve. Mahay mahandro sakafo tsara ianao? Aleo mody izay aloha ny anontaniana fa rehefa tonga tena manao ny asa rehetra. Eny tompoko, mahay aho ary efa niasa tamin'ny restaurant. Hay ve, vao mainka tena tsara. Ary hono hoa? Ahoana tompoko? Inona moa izany no mari-pahaizana anananao? Manana CP sa BPC sa Bac? Sa tsy misy anananao ireo? Aleo modidiana adala ity madame ity. Ireo aza no tena ananako ireo telo ireo ko. Mihevitra angamba izy hoe raha mpiasa trano dia tsy manana Bac. Ireny aza misy manana licence mihitsy ko. Noho ny orinasa tsy ampy eto Madagasikara dia lasa tsy mifanaraka amin'ny diplaoma ananan'ny sasany akory aza ny asa ataony. Homme manana licence nefa lasa mitaingi-tamboho. Ny sasany aza moa manao sécurité mihitsy. Variana be nge ianao izany mademoiselle e. Ah? Sa tsy misy anananao ireo nolazaiko ireo? Marihako aloha fa izaho tsy mandray olona tsy manana bac a. Farafaharatsiny BEPC mademoiselle a. Ka ahoana? Azafady madama a. Lasa fotsiny ny saiko hoe nahita asa ihany aho. Raha ny fahaizako indray, manana BEPC aho saingy tsy nanohy intsony. Zanak'olona sahirana manko izay madama a. Hay, mety izany e. Tsy misy idirako na sahirana azy tena e. Na tsy manana an'ireo koa azy ity. Mpiasa trano anie ny ilaiko an'ity fa tsy birao akory e. Fomba fiady daholo izany. Ary mandrosoa hatrany fa dia eto am-bavahady eto ve moa tsika no hiresaka? Eny tompoko. Dia ny karaman-dry izany a, 8 alina isam-bolana. Sa tsy mety amin-dry izany? Rehefa miasa tsara ndry dia miakatra 9 alina. Fa raha tsy miasa tsara kosa dia lasa 5 alina ariary no omeko an-dry isam-bolana. Mazava ve? Ary ny farany, han, tsy ilaiko ny manadaladala ny vadiko a. Tsy mahazo manao akanjo manaitaitra azy. Zipo lava foana no anaovana. Ao izay a! Eny tompoko. Izay mety amin'ny karamako fa tsy maninona izany madama. Matokia ianao madama fa ataoko tsara ny asako. Ary raha hoe ny vadinao indray, matokisa ianao fa tsy vehivavy maditra akory ny aty e. Dia zipo lava foana ve izany no anaovako madama? Ie, izay indrindra. Mazava ho azy. Dia ato izany ndry matory. Dia andao aloha tsika sy ndry ho ary an-dakozia ary. Ireo ny fitaovana dia tandremo kely fa lafo vidy daholo ireo a! Raha vaky ny iray amin'ireo dia miala avy hatrany amin'ny karaman-dry izany. Eny tompoko. Dia any an-tokotany ny WC. Mila madio isan'andro ny WC ay. Mila madio isan'andro ny WC. Ah, tsy ny WC ihany moa mila madio fa indrindra indrindra ny trano e. Efitra fito ireo. Izany hoe mila kosehana amin'ny borosy isan'andro ny trano. Tonga dia atombohy ny asa. Mbola matory ny vadiko fa rehefa amin'ny sivy atoandro any ndry vao manomboka mikosika trano. Ah, tonga dia mandehana aloha ny WC diovina. Ah. Dia dory koa ilay taratasy eo amin'ny WC ao fa betsaka ihany izy ao. Eny ary tompoko. Iza moa ilay anaran-dry teo? Hoe Perline tompoko. Ok ary. Ataovy ny asa ary. Masiaka izany raha madama. Hum. Aleo handeha hanadio WC amin'ny patron aloha e. Eh, dia lasa mpiasa trano marina moa izany aho. Hum. Mivadibadika ny fiainana. Aiza ilay tany amin'ny restaurant ireny. Esy aho e. Aleo hiasa fa tsy. Ah, matsiro kosa izany sakafo izany chérie a. Iza mba iza mba nahandro azy ireto e? Iza moa fa tsy kala Pierre e, Perline. Mm. Odry, ary toa vilia telo ireto. Iza ny iray izany? Ka Berlin ko iza ndray e? Ary aiza ary ianao zany? Dray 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 tsy miara misakafo amin'ny mpiasa ragasy a. Ha? Or Perline! Perline! Ahoana tompoko? Avy indry aty aloha haingana. Ahoana tompoko? Fa olona firy moa no misakafo ato an-trano ato? Olona telo madama. Dia iza avy ary hono ry Perline mahalala fomba an? Nareo mivady dia za. Ty tena vehivavy adala mihitsy. An? Ho eto any ny sakafon-dry, any an-dakozia ndry mihinana. Ohatry, ary inona koa ty paozinao ty ry Perline? Zipo lava be! Malatsy ohatran'ireny mpivavaka miantsoantso eny an-dalana ireny zato izy. Ha! Mahasela latsaka fahefany. Fa maninona koa nefa raha izy no misakafo e? Ka, ka, aleo ry any an-dakozia aho misakafo fa tsy maninona raha Lasa se. ho an-dry any an-dakozia any misakafo. Teo no mivandravandra mampatahotra eo ty. Raha mba mivandravandra mampalahelo moa ko maninona. Ela be zany f'izao e! Voalohany aloha tsy miaraka misakafo amin'ny mpiasa amin'ny patron. Ny faharoa any an-dakozia ny sahaza amin'ny mpiasa trano ohatran'izao. Mazava amin-dry ve izay ry Perline a? Mazava tompoko. Dia anatero rano mafana koa aloha e! Izay ndry vao mihinana. Ary lasa hoa a! Inona? Mba moramora hoa rehefa miteny olona. Hum, angaha vitanao ny asany raha lasa teo isika? Ny trano kosehina, ny zaridaina diovina, Tsy io rehetra marenina koa rehetra io. ianao ragasy a! Lasa pio izy raha malahelo koa ianao. Lasa izy dia be dia be indray no mandondona varavarana. Sh! Inona ny olana? Hum, mba hoento mora ihany ity vavanao a! Ary raha ohatranao daholo angamba ny mpampiasa rehetra dia tena tsy hahatamana ankizy mihitsy ianao. Kizitombelona sahala amin'inona itony? Ity ilay rano mafana tompoko. Ay, misaotra akia. Avelao eo dia lasa mandeha any. Somary tapohy rano mangatsiaka kely fa mamay be izany. Ary mihazakazaka haingana tena e! Tsara fanahy kosa aloha ramose e. Fa madama tena sakay kely. Dia mbola naterana rano ihany koa hono izy. Mandreraka izany raha madama ka. Mila vaniny misotro izao fotsiny. Sa izany tokoa ve ilay hoe mpiasa e? Hmm. Fijaliana ihany ity ka. Ah, andraso aterina vetivety aloha ity rano mangatsiaka ity ka. Marina raha nilaina akory ilay rano mangatsiaka fa toa emmerdement akolaka ity marina. Ah, aleo hanina ity sakafo ity dia andeha hanome hanina alika indray avy eo. Menomenona eo indray mantsy sakay kely raha tratra any eto. Narahinao finaritra teo ny fandaharanao niaraka tamin'i. Nickel, mpanjakan'ny fahadiovana. Kolo FM nanolotra ho anao Izy mirahalahy tantara nosoratan'i R Jamal. Novelomin'i Faly, Rakoto, Sinèse. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo. Nandray feo.